Fandaharagna ty raha zegny magnano mbola tsara korialy antsika jiaby zay mpanaraka tsy tapaka ty fandaharagna ty araka zay efa mahazatra antsika misy mpanakanto sy na ny olo-malaza tonga eto amin'ny plateau tsika mandeha miresadresaka magnano koragna zay tsara ho haintsika mahakasika le olo. Dia niezaka ny fandaharana nitady olo koa mety hahaliana antsika, mety hahafinaritra antsika amin'ny andro ity. Kay magnasa anareo sahady am-pagnajana sady am-pitiavana hagnaraka ity fandaharana ity hatramin'ny farany. Nanjary nofiko ahe fiarahantikagne roe Tiaroko avao le mahamanigne Itika roe tsy nifankafohy e Fotoagna kede le fa nasambatse Tsy ho alignoko i hafatse napetra'o Ho tiaroko avao ndre tsy anila'o eo Monjy tsy raho tsy anila'o e Miambigny fotoagna ipoliana'o atoy valiko e Zao atoy tsangobo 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 e. Nalavitsa ahy rehe le hoe agnilako eo avao Ndraiky saiko le mieretseretse azo avao Malahelo raho matsiaro antika zay Valiko e, mipoliana malaky re Fa irehe no fiaignako, irehe ty tiako e Hoy aho e, tsy ho alignoko i hafatse napetra'o Ho tiaroko avao ndre tsy anila'o eo Monjy tsy raho tsy anila'o e Miambigny fotoagna ipoliana'o atoy valiko e Zao atoy tsangobo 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 e. Zao atoy tsangobo e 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 Zao atoy tsangobo e. Zao atoy tsangobo e. Eto am-piandohana, mankasitraka sahady ny Harrison Film, Centre de Loisirs Kaltody Andohanimandroseza, ny Rehareha La Fierté izay tsy mitsahatra manao ny fandaharana, dia antsika izay agny ambadibadika ao koa izay amin'ny téléphone sy amin'ny écran agny fa mipetraha tsara fa ho avy ity resaka ity dia magnano mbala tsara korialy dia nainky vahiny eto amin'ny fandaharana Toerazegny. Oui, faly miarahaba an'i Médard dia faly miarahaba koa anareo retraretra mpanaraka ny Team Erazigny. Hum Jia, satria Jia zay ny afantaranay anao amin'ny tant que mpanakanto dia tsy maintsy any kokoa ny question mandeha voalohany an, Jia ny agnaranao feno an, tianay fantarigna dia magnino ilay Jia no safidigna nentigny niakatsetra maha mpanakanto? Jia moa zany efa anaty anatin'ny anarako, Jiana izy io fa. Na fohezina, natao hoe Dria fotsiny satria lava loatra dia fa zay moa nahaizan'olo anah depuis le début manao cover dia efa notazomiko amin'izay. D'accord. Dria niditra amin'ny sehatra ny kanto, niditra amin'ny maha mpanakanto izany an, inona ny naharesy lahatra anao hiditra amin'ity resaka kanto? Ilay resaka kanto raha fa tiako de hatramin'izay mbô kely dia efa nihirahira, nanaonao cover et tout ça miaraka mihira amin'ny papako, dia après amin'izay moa taty aoriana hitako fa hoe mety aminà ilay izy dia izay vao tapa-kevitra hoe tena hanao hira atao tena hanao mpihira. Efa maro ny mpanakanto isaka agny efa manana mpanakanto aby hoe ny fianakaviana ah tsy manana anazy le very misy mpanakanto mivoaka isan-kerinandro nefa anao mbola hoe bon andao ihany za hanao an de tsy matahotra hoe sao tsy halaza sao de inona ny zavatra. Tsy matahotra aloha satria artiste aby samy manana personnalité-ny, samy manana raha raha mampiavaka anazy de du coup zay tsy mampatahotra anah hoe Samy manana ny raha ho entinay zahay. Bon amina manokana zany par rapport amin'ny artiste sasany ino hitanao hoe entinao hampiavaka anao hamakivaky ny ny lazanao hatrizay? Ny anahy manokana resaka resaka gadon-kira satria zao sady manao hira amizao manao gadon-kira taloha mampafantatra ny tanora amizao hoe nisy gadon-kira ohatran'izany anie taloha. Manafangaro ny taloha sy ny amin'izao zany e. Oui. Bon, ianao zany hoe, bon iza ny papanao teo? Teharano. Teharano. Hameriny sy hamohafoha indray ny hiran'i Teharano sa hoe bon hamorona ianao dia mitondra anaram-papanao foana anao io dia voilà. Oui, fohazina ka. Ilay fohazina ho ataonao veloma no atao amin'ny rythme-nao amin'ny anaranao manokana sa sa hoe toy ny cover ihany mitondra anazy? Havaozina, izay angamba, havaozina hoentina ampahafantarina ny olona amin'izao hoe nisy an'ity artiste ity ne nalaza taloha ity hira ity ohatran'izao. De toute façon koa hira taloha maro anatra, misy zavatra tokony ho fantatsika amin'izao fotoana. Bon, tsy miverina mianatra intsony Zia satria naninona? Tsy dia hitanao hoe fa ato ny havelomana sa dadanao mihitsy ny initier-nao hoe aleo ato ny hanatsoahana anao amin'ny resaka art? Sa anao mihitsy nanapa-kevitra hoe aleo ity ny atao? Le izy avant moa zany tsy maintsy hoe misy carrière envisagée hoe ah te hanao an'izao, te hanao thèse ino fa après amin'izay rehefa mitombo taona hitanao compétence-nao amin'ny raha iny Dia commence tonga saina hoe ah ty ny zavatra mety aminah, ty no tiako atao. Dia zay amizay vao nisafidy hoe hanao artiste. Hum ny gadona mahalaizana kokoa ary inona? Gadona, ny rythme. Nenah mifangaro, variété. Variété aloha zany ataoko hatreto sady manao hira mihetsiketsika, manao solo, manao mpanaiky et tout ça. Hum Jian manakory nisy cover niarahanareo sy Rebecca de iza no tompony proposition fa maninona iny safidigna naverigna inona zavatra nisy tagnatin'izay zavatra zay? I Nenay sy Rebecca aloha zany izahay roa nanapa-kevitra hoe ndao avoakantsika hiran'i Tiarano ity satria ity tokony mba ahoana zany Misy anatra, misy anatra ho antsika olombelona zany hifankatia. De zay ny antony hoe hoe ndao averintsika ampahafantarintsika ny olo amizao hoe ty ty mila mila mifankatia zany e, mila tsy mifanary satria samy olombelona, voilà. D'accord, Dia efa firy ny clip hatreto a, firy ny audio any ambadika any? Ny clip nivoaka aloha hatreto telo. Telo dia misy raiky izay hivoaka dans quelques jours. Dia audio misy enina dimy eo. D'accord. Amatoa vavy anao tsy haiko mahangy izay mbola eritreritiny. Efa misy vady ve, efa misy sipa ve, raha misy firy de sao de mba lafika antra dossier ny tovolahy, ah tovolahy bôgôsy mijery ty zavatra ty de mba tsara marigny kely. Oui, dry moa zany efa miaraka amin'olo, oui efa miaraka amin'olo. Efa miaraka amin'olo fa mbola tsy vady? Sarisarina vady. Mbola sarisary loatra e, fa mieritreritra fa io zany mety ho vady. Oui, bien sûr e. D'accord. Ok. Ny zanaka mbola tsisy? Mbola tsisy zanaka ka. Mbola tsisy, mbola tsisy zanaka. Mbola tsisy. D'accord. Amin'ity resaka lamozika ity hatraiza no tianao aleha? amin'ny mozika? Zaho manokana aloha te handeha lavitry, te handeha lavitry, hampahafantatra ny talentako, tiako ho hain'olo aby zany e, te te hitondra zavatra tsara ho antsika rehetrarehetra mpankafy. Efa manana label, production sa manager et tout amin'ity zavatra ity sa manao akory? Mbola tsisy aloha hatreto fa marobe olo manampy anah ambadika zany e, misy olo manampy anah ambadika fa manager mbô tsy. D'accord. Bon hatreto an misy featuring tianao atao fanirianao amin'ny artiste izay efa kalaza sa hoe bon aleo za hamoaka ny anahy manokana dia ho hita eo ny tohiny sy manao akory? Hatreto aloha zao mbô tsy mbô tsy nanana eritreritra hoe hoe te hanao featuring amin'izao na amin'izao fa mbola manana eritreritra hamoaka ny hirako manokana dia après angamba. Hira hivoaka tsy ato iny ny titre-ny fa maninona ny safidiana izay zavatra izay? Hira hivoaka dans quelques jours io fa lasa ny titre-ny. Fa lasany. Izany hoe izy io histoire-ny, histoire-ny izany ohatran'ny hoe viavy io nijaly taloha, nijaly niaraka tamin'ny tamin'ny vadiny, voavonovono, mampirafy lehilahy io et tout. Dia bakeo amin'izay niala. Dia iny niala iny amin'izay nahita nahita lehilahy tena tia anazy izany, tena tia, tsy mampijaly, tsy mamono, sambatra izany e, fahasambarana. Dia dia izay ny antony hoe efa lasan'io lehilahy io aby izany fitiavana. Dia hoe valin'ny fijaliana hasambarana, izay tena anatin'ilay hira. Histoire-nao lafo sa histoire-nao izy io? La question hoe histoire-nao ve izany sa sa hoe bon, dia nefa manko agnatin'ilay histoire dia hita fa noratra hoe ah fiainako mihitsy fatako amin'ity la musique ity. Ny fa lasany izany baseko kely tamin'ny fiainako satria taloha. Misy niainanao izany histoire io? Oui azo lazaina, oui satria ny ex moa izany matoa anao niala ny olo iny nisy raha tsy tianao, nisy raha nampijaly anao et tout, dia nibaseko tamin'izay ilay izy nakako inspiration. Ny hiranao rehetra rehetra zay enao foana mamorona azy? Oui, zaho foana. Hum de tsisy fanampian'i papa kely papa mba hitsitsio kely ty ahoana ty hevitra zay? Si, rehefa misy raha tsy haiko na lany inspiration de mikaiky anazy de miteny hoe ah ino raha tokony hataoko eto de izy miteny hoe zao, rehefa misy tsy mety de manitsy. Misy instrument musical hainao tendrena na amin'ny gitara na Sa ino sa feo mandihy foana ny Ah, feo mandihy foana. Hay mandihy? Kelikely. Kelikely. Kelikely? Hum ah d'accord. Ah JA resaka sakafo ino tena ankafizinao? Hum JA tsy dia misafidy sakafo, tsy dia misafidy sakafo ndraiky fa nenahy tena tiako poulet rôti. Poulet rôti? Oui. Zay no tena tian'ireo indray mi-inviter an'i Jiahy zany asiana poulet rôti Dia zay, oui. Na tsaramaso. Bon, rehefa bon restaurant gasy, zay zao laoka en tant que restaurant gasigasy, fa raha andeha bon tsika andeha restaurant vazaha eh, tsisy vary agny fa na tsisy ino fa ino no safidinao agny ohatra? Zay ndraiky tsy haiko, hohaniko aby. Zay tonga eo hohaninao? Zay tonga eo hohaniko. Bon, ny fialambolinao rehefa tsy magnano musique ty anao ino no ataonao? Mijery film, mamaky boky, zay avao mandehandeha. Zay fialamboly. Raha ny fiakanjo, misy fiakanjon'ny mpanakanto ankafizinao se sa hoe bon anareo efa tena metimety aminao na fripy na body behoririka na iza dia manao foana? Nenah nenah mifangaro. Na boutique io na friperie, zao aloha mandeha friperie, mijery friperie, ohatran'olo aby. Fa indraindray mampanjaitra, zay. Misy mpanakanto gasy ve ankafizinao, vavy, lahy, mpanakanto avy any ivelany? Avy any ivelany? Na eto an-toerana an, na any ivelany. Eto an-toerana, Dinez, Black Nadia, Tence Mena. Any ivelany maromaro, maromaro. Fa akory izany? Jello aloha, Jello vehivavy, lehilahy tsy rana dia zay. Préférence. Préférence. Bon, azo heverina ve hanaovanao rythme plutôt traditionnel be? Amin'ny tany amin'ny taonao, aminao zao zay aminao mpanakanto voasondrotra mety hieritreritra hoe. Andao hanao zavatra traditionnel. Oui, bien sûr, efa anaty efa anaty programme iaby zao. Efa anaty programme iaby, fa amin'ny taogno ty sa ombiagna zay? Mety amin'ny taogno ty. Mety tena traditionnel, tena mamoaka an'le hoe maha-tandroy zany e. Ny maha-tandroy ny Ambovombe e? Ambovombe? Oui. Ok, d'accord Dia, bon, amezako, ataoko manome note anao tompony ianao. Asaiko manome anao note sur 20 vatanao tompony. Bon, raha miteny antsika zany an, bon ry ry Gamjy ry Black Rider Tansimena zay tianao reo an, anao mpanakanto reo mety tsy hoe 20 sur 20 indreo. Firy ary note-nao tompony? Ianao no manome azy. Sarotsarotra. Izay mihitsy no eritreretinao tompony hoe tiako fantatra anao ny valeur-nao. Ny valeur-nao tompony mpihira. En tant que ianao mpihira izao, manao akory fahafantarana anao, ny hiranao, ny inona anao. Raha mahazo 20 sur 20 sy ny tariny reto dia firy ary ny anao ary? Mety mbô eo amin'ny 12 eo. Amin'ny 12? Inona no ambadik'izay 12 izany? Satria maro olo manan-talenta eto, maro artiste manan-talenta, malaza, mahay mihira, mahay mitsinjaky, zao nefa mbô mbô misy mety hoe zavatra tsy tsy de tena tsy de tena haiko, de du coup zany aminahy manokana mety eo eo amin'ny 12, 13 pour le moment. Jiavy mifoka indraindray, misotro sa inona no tegna tiatianao? Mandehandeha mafanafana sa magnino? Sady sady tsy misotro tsy Sady tsy migoka? misotro tsy migoka. Mety hoe occasionnellement. Inona le inona occasionnellement? Hoe ohatra hoe miarakaraka amin'ny namana, miarakaraka amin'ny. Mifoka zany sa maninona? Ah misotro, Misotro. misotrosotro raha zay. Mafanafana? Oui. Raha raha hoe miaraka amin'ny famille, namana fa tsy hoe tsy isan'andro. Hono Haja, anao ve rehefa anao hamorogna hiranao moa zany Taitra iny dia nanoratra dia feno amin'ny cahier sa hoe bon misy fotoana hoe milatsaka ho azy ny inspiration, mihazakazaka tampoka tonga dia enregistrement ny feo sa sa manoratra kely? Misy fotoana indraindray ohatra mampiry trano, mahandro sakafo dia dia mandalo tampoka, anao mieritreritra be iny zany mandalo tampoka raha tianao raha eritreretinao dia direct manoratra na raisina raisina vocal dia ohatran'izay foana fa Zao rehefa tena hoe hoe vonona tena hamorona tsy tsisy inspiration, tsisy raha tsisy raha mivoaka zany e, fa tampotampoka. Enao zany ry zany manao maquette nao tsindraindray sa anao tompony ihany mamehy anao maquette de milamina ry zareo sa manao akory? Ndraindraiky zao manao maquette, ndraindraiky mandeha amin'ny mandeha amin'ny arrangeur-ko de any zahay samy miketrika ny raha e. Studio mahazatra anao ary? Studio mahazatra anah Modar Gasy. Izy Modar Gasy no ni-lancer ny hirako voalohany, nanao ny hirako voalohany izany e. Dia efa tamin'azy izao no Aminazy foana. Aminazy foana. Ohatran'ny réalisateur ny clip sy ny tariny. Réalisateur ny clip taloha Andry Image-ko. Dia amin'izao izaho miaraka amin'i Harrison Film. D'accord. Inona moa ireo hira mba tena tianao Dia? Amin'ny hira Dia, hiranao izay efa nivoaka ireny. Inona no tena hoe ah izay no tiako ka. Humm angamba hirako faharoa zay mahasambatsy fa zao tsy de man ny hirako zany tsy de tena hoe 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 ankafiziko e satria hitanao manko ny en tant qu'artiste normalement tsy ze raha tianao ro ro avoaky fa raha tian'olo satria raha ny zavatra tianao tsy possible hoe tian'olo retraretra De nenah nenah tsy de misy hoe tena tiako spécialement fa mahasambatsy no mety hoe raha. Mitaiza feo ve indraindray manao vocal kely maraina na inn sa hoe misy zavatra tsy hohanina sa manao akory? Ah tsisy raha fadiana ka fa rehefa maraina de mihirahira manao raharaha an-trano ao de mihirahira zay. Zay ihany. Zay foana. D'accord. Dia ny zava-baovao resaho vina. Nahita tamin'ny page tao za hoe bon hivoaka tsy ho ela ny clip e, fa miandry vina moa hivoaka tsy ela ty. Dia mba resaho ny zavatra hivoaka ato ato après io, inona ny programme manaraka mba resaresaho kely. Oui, dans quelques jours ohatran'ny voalazako teo hivoaka clip-tsika vaovao fa lasany. Dia après an'io ngamba mety hisy hira hira iarahako amin'olo izay ho hitanareo miandalana eo. Dia mety hisy koa mety hiaka-tsehatra koa fa apetrako amin'ny apetrako amin'ny page eo foana programme-ntsika. Resaka hira ohatran'ny teneninao teo mety hisy hira. Hoe hira gadon-kira tena mampiseho ny maha Tandroy izany e. Dia izay. Izay aloha hatreto ny programme. Omeo hafatra ary ny fan e, ny ny olona izay efa nafeso mpanaraka anao dia ireo mpanaraka aloha omeo izay anton'ireo mba hitohy ny fiarahanareo. Ho an'ny fan moa izany dia tohizo fankafizana fa zao vono hanome raha soa anareo dia aza adino manaraka ny page araho foana page fa be dia be ny raha tsara ho avoakako atsy ho atsy. Ho an'izay vao androany vao sambany nahita anao androany vao hitany omeo hafatra anton'ny zareo koa. Ho anareo rehetra rehetra vao vao zao ahita anah vao mahafantatra anah zao Mangataka anareo zany hanaraka ny page hanaraka ny page tsy tapaka satria. Ino io page ty? Dja officiel. Dja. Officiel. Officiel ou sa ofisialy? Officiel. Dja officiel d'accord aha. De arao page arao tsy tapaka fa be dia be ny raha ho fampizarantsika ao. Ho an'izay te hiara hiasa ary sy izay mieritreritra ty hisy fifandraisana aminao de inona ny atao, ny numéro, ny ino sy ny tariny, ny page sy ny compte. Oui. Ho an'izay te hiara-hiasa, afaka miditra anaty page Dja officiel dia ao efa misy contact, afaka tonga dia miditra message privé koa, dia afaka miditra anaty compte privé-ko izay efa hitanareo anaty page koa. D'accord. Ataoko fa fa tsika mahafantatra amin'ny ambangony ity mpanakantontsika belle gosse tsara dia tsara ity a, tonga teto amintsika aty niany iny resadresaka tanatin'ny fotoagna fohy izay niarahantsika teto tamin'ity andro androany ity. Mankasitraka anao Jia dia mirary soa indrindra amin'izay ho atao eto miakatra ny kanto malagasy hatrany ivelany. Misy matoky za manantena afaka volana vitsivitsy Ny zavatra mipoaka mafimafy eto amin'ny lamozika dia mirary ny soa indrindra ho anao amin'ny resaka kanto. Oui, misaotra betsaka anao koa nampivahiny anah amin'ity fandaharana ity fa tena faly ka. Eny ary tapitra hatreo ny fandaharanantsika eto am-pamaranana, ankasitrahina hatrany isika rehetra izay nanaraka izy ity hatramin'ny farany. Mankasitraka an'i Herson Film izay mpikarakara clip na interview na resaka réalisation ny film hagny izay mety ankafizintsika aza misalasala magnatony mijery page ny Harrison film fa maro ny zavatra hitantsika sy ny mpanakanto efa miara miasa amin-dry zareo. Ny centre de loisir koa isaorana aty Andohanimandroseza Kalitody ho antsika izay tsangatsangana hatory atoandro kely hirevirevy hitondra ny jômbilo sy ny mamasaosonareo afaka mankaty amin'ny toerana aty koa itsika jiaby ho antsika izay mila akanjo sy ny na ny manche longue ny na ny pull dia ny Reharehan'ela fierté a! Afaka ny tsy didintsika amin'izay zavatra izay a! Mankasitraka mankateligny herigny ihany koa hitondra olona hafa izay hivahiny amintsika eto. Veloma tompoko.